Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16, selfie IA ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy manolotra ho anao ny logité. Roapoltaona ny kolokoloana ny zanatsika. Pâte à pain manolotra ho anao ny logité. Efa eninjato ariary zao singa ny iray Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente logité. Nifnday, Mouras Mafy, Nefa Matanzaka. Techno vous présente logité. Techno, expect more. Le dentifrice en chaud manolotra anao ny logité. Dentifrice en chaud, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga soto anatin'ny logité amin'ity takarivan'ny alarobia 12 novambra 2024 ity asanam-panajana isika ny tokantrano anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Dreamin ireto ary ny lohateny. Paperline, le choix de votre succès. Isan'ny nisongadina androany etsika fanairana nataon'ny mponina teny Ambatolampy Antehiroka manoloana ny fijalian-drano efa niainan'izy ireo amam-bolana maro no sakanan'izy ireo ny lalana tamin'ny alalan'ny bidon jaune. Mitaraina ny mponina ny Ambohizafy Tomasina momba ny fanampenana ny lalana sy fanotofana ny lakan-drano manodidina ny faritra anorenana ny bildina mora. Tsy nisy ny fiantohana noho ny tsy fananana asa avy amin'ny fanjakana ho an'ireo mpiasa. Misa 10 tapitrisa eo maneran-tany ny olona tsy manan-tsata hiara-ny fanavakavahana. Hotaterina amintsika eto anatin'ny logité ihany koa ny faratrana nanjoan'ny Dadilov tany Maroantsetra fa zao aloha dia ireo vaovao nisongadina no arahantsika avy hatrany eto anatin'ny La Une. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Ambolana maro no efa nijaly rano ny mponina Ambatolampy Antehiroka ao anatin'ny boriboritany fahenina eto Antananarivo renivohitra. Nateo aza ny fitarenana nataon'izy ireo dia tsy nisy valiny izany ka nahatonga ny firosoana tamin'ny etsika fanairana dia ny fanakanana ny lalana tamin'ny alalan'ireo bidon jaune androany maraina. Ny valiny fangatana tao aorian'izay satria tonga teny an-toerana ny fiarabe mitondra ny rano avy amin'ny Jirama tena toerana nanatrika izany ka mitatitra ny vaovao amintsika kosa i Andrilalaina Andriamasy sy i Doda Rajarinjato. Tamin'ny 3 ora maraina taorian'ny 2 andro tsy nisina rano mihitsy no napakevitra ny anao etsika anaran'ireo tompon'andraikitra ireo mponina Ambatolampy Antehiroka. Nosakan'izy ireo tamin'ny bidon jaune ny lalana makivaky any Ambatolampy. Niaritra teto ny olona nandritra ny 4 andro dia natao tamin'ny voan'ny arabe ny bidon zay vao nisy fiananao an'izao. Nataonay teo ampovoany arabe teo amin'ny bidon dia nisy polisy tonga teo nananay dia hoe amin'ny sipozy tsy maintsy tonga ny rano dia io rano tonga io. Mba anairana an'ilay mpitondra zany e. Mba jereo ihany le aty ambany tanàna aty fa ohatrany hoe dingadinganina fotsiny lalalovana fotsiny rehefa ohatra misy zany ny embouteillage ny embobao dia mandalo aty daholo zay tiandalo. Nefa le fahoriana aty zany tsy hitan'le olona. Nampijaly ny mponina tety mihitsy ny rano tao anatin'ny volana maromaro izao. Nareo mpikarama maka rano
na reo manana rano ny an-trano dia samy mandry tsy lavoloa mendrandra ndeana amin'ny pompy mba hakana rano. Zay tena mijaly rano ary tena mijaly eo amin'ny fiangonana io zay matory isan'andro san'andro eo amin'ny fiangonana io ary raha mandeha ny rano any amin'ny 12 ohatrohatran'izany amin'ny 10 tabakandray io any amin'ny 4 ary nda misy ary ohatran'izao zao tsy mandeha mihitsy dia aizy ina zany mba zavatra hoe mba rano ampiasainay surtout vehivavy lehilahy moa mandeha ho azy ohatran'ny karatsinay fa le vehivavy zany problème moa ny ao an-tokantrano koa tsisy ninina. Ny fijaliana rano zany ny tena fijaliana eto aminay eto. Fina zao nisy rano farany? Tamin'ny fakomaly maraina zao teto nisy rano farany dia izao. Dia izo hatram'izao tsy tsisy rano mihitsy. Dia ny pompy zany tsy mandeha mihitsy? Tsy mandeha mihitsy ny pompy. Ny eto amin'ny party eto aminay eto ihany nefa fa ny any Andramomena sy ny Ambobao any mandeha daholo ny rano fa ny eto Ambatolampy ihany mampijaly ohatr'izao. Zava-misy ety zany tompoko dia nandritry ny amam-bolana maro zay nefa tsy nisotro rano tamin'ny pompy tsony. Dia le rano misy amin'ny anona ohatr'izao tsy indraindray vao misy ety aminay nefa mbola lafo ihany ny vidiny tsy vao vidin'ny vahoaka. Ahoana moa tsisy rano mihitsy ety? Tsy mandeha ny pompy n'andro n'alina. Miaro tory eto zay san'andro nefa tsisy rano alainay eto. Io zao vao nisy an'io zao raha tsy nisy an'iny grevy iny tsisy rano teto. Dia ary misy fa tsy indraindray vao misy ary akaiky amin'ny fokotany. Inona zany ny ampiasainareo tamin'ilay tsisy rano? Tsisy fa mandeha mitady vahaolana any ananana mitady rano. Tonga ny vato, tonga ny Amboroa ihany mitady rano sotroina. Sabo tamin'ny fitora sasany maraina raha araka ny fitantaran'ny olona tety no tonga ny polisy nandrava ny sakana. Nampanantena izy ireo fa ovova afaka ora vitsy ny olana satria efa nifampiantso tamin'ny tompon'andraikitra ny Jirama. Raha malala zany le tsy fampiandrano eto Antananarivo dia na izany na tsy zany ary na tsy ampy ary le rano mijery vahaolana foana zany ny Jirama dia anisan'ny vahaolana niraisana zany fametrahana bombonina ohatran'ity. Anisa menimeno ny olona hoe misy any manatitra rano fa tsy ndraindray mihitsy zay zany tena vahaolana farany sa mety amboarina koa le any tsy hoe tsy ndraindray le mpanatitra rano fa io zany ny bombonina rehetra izay mipetraka dia samy malala zany hoe misy tokony hanaovany commande eo dia le hanaovany commande zany no mandamina be hoe tia makatsy fa tsy misy an'izany satria ezahany hoe maximum zany ny traitement andreo 2 jours ho amin'le bombonina 135 bombonina zany de capacité 10 mètres cubes zany hoe 1350 1300 mètres cubes zany dia ao anatin'izay zany 2 jours eo no traitement anaovana anazy maximum. Mety aminay aloha zany le vahaolana vonjy maika raha ohatra ka hoe mba tonga isaky ny hoe tapaka le rano fa raha ohatra hoe tapaka ny rano nefa ty tsisy koa dia tsy ohatran'ny teo ihany zavatra miseho. Ina nefa ny tena hoe vahaolana maharitra tena angatana reo? Vahaolana maharitra tena angatana zany niverenan'le machine pression teria Ambodro teo amin'le Simbendrano teo Ambodro fa raha iny zany niverina eo le machine be iny tsy mijaly rano ohatr'izao zay satria zay ny tao dia nisy nalainy ny Jirama dia soloiny surpresseur kely dia nefa le surpresseur kely tsy matosika an'le rano makaty aminay zany mihitsy. Vahaolana vonjomaika any aloha no narosy teto satria goava ny olan'ny rano an'Ambatolampy Anteroka. Iray amin'ireo toerana avo eto Antananarivo sy manodidina ka mampanasarotra ny fahazona rano. Ny problème zany raha vao miditra hoe somary périphérique dia tsy maintsy mety ny surpresseur le rano. Raha ohatra zany any ohatra misy problème na tapaka ny jiro na ohatr'izay dia efa misy olana. Ankoatran'izay koa nefa zany raha malala fa ety amin'ity toerana misy an'le conduite vétuste dia ireny koa anisany mampena an'le pression zany mahatonga an'le pression tsy tafakatra dia nefa na izany na tsy zany ary mijery vahaolana foana ny Jirama dia izay anisany nametrahana an'le bombonina ohatr'izao. Manontany zay dia lazain'le olona fa hoe misy zavatra simba le fantsina makaty aminay no tsy mahatonga an'le rano aty. Ina zany fangatana reo? Fangatana zany mbo hiverenan'le rano mbo jereny akaiky fa tena mijaly be zay ohatran'izay zao pikarama rehefa tsisy rano alaina ho an'olona dia efa tsisy hanina ho an'ny ankizy. Dia nefa le rano zao izay mahazo amin'io ihany indray mahazo satria zao ny kabetsahan'ireo efa rano efa tamin'ny fakomaly bidon efa fakomaly alina milahatra dia tsy hay zao izay na azo indray na tsy azo izay zao tamin'iray sasany nandahatra bidon mbola aneriana any. 3 hetsy metatra toratelo isan'andro ny fatran'ny rano ampy sy lanina Antananarivo sy manodidina. Tsy misy afa-tsy 3 hetsy toratelo nefa no azo vokarina. Efa namaolana ao amin'izany ny Jirama amin'ny alalan'ny fametrahany ireo toby fisintonana sy fanadiovan-drano
eny amin'ny faritra ivelona Antananarivo sy ny fametrahana fitobian-drano ho an'ireo faritra sy toerana mila izany mba hamana vonjomaika ny olan'ny rano. Ho an'ny Tomasina kosa isika eto anatin'ity vaovao manaraka ity, mitaraina ny mponina ao amin'ny fokontany Ambohizafy avaratra noho ny fanampenana ny lalana sy ny fanotofana ny lakan-drano manodidina ny faritra anorenana ny Bulletin Mora. Manahy ny mponina fa mety hampanano sarotra ny fidiran'ny fiaran'ny mpamonjy voina na ny fiaran'ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny lafiny vonjy-aina sy ny fandriampahalemana ny fanampenana izay lalana ao Ambohizafy avaratra izay. Nanangona ny vaovao ny namana Remy Prudence any Tomasina nandrindra ny sary kosa kasambola manana. Manahy ny adibo-drano ny faritra misy azy ireo ny mponina ao amin'ny fokontany Ambohizafy avaratra Tomasina, mampikilay azy ireo ny fanampenana ny lalana sy ny fanotofana ny lakan-drano manodidina ny faritra anorenana ny Bulletin Mora ao an-toerana. Misy canal ray zany relenjareo natao nalatsaka le bus. Tonga ke bus iny tampenana anjareo ary ao zavatra pisoarana atao foana tsisy fera tsisy ino fa parpaing fotsiny natsangana de nitotofanao de nefa tsy mitohy jusqu'aty zany le bus nataonjareo. Sanatria raha hoe tsy hoe anohitra le projet nataon'ny président zay fa mbo mangataka hoe karakory lalagna miditra aminay aty satria lalagna zany taloha lalagna misy lalagna mahitsy aketo mivoaka miditra sy mivoaka le fokon'olo eto miaraka amin'ny tomobile na resaka pompier na resaka sécurité na ohatra hoe misy mpangalatra iny de mbo direct tomobile miditra eto nefa zao zany le lalagna zany ny tampenagna tsisy lalagna aketo. Efa mantaonany maro no mampiasa lalana manoloana ny kianja le malady Erika Ambohizafy ny mponina any an-toerana. Gaga nefa izy ireo ankehitriny fa nikatona ny lalana fivezivezena isan'andro, any ka voatery mitady lalana afale ary mandany minitra maro vao tonga ny amin'ny trano fonenany. Hitanao tsy hainao misy tragno may na pompier andeha hiditra aty andeha raha tsisy lalagna, tena tsisy lalagna. De manjary raha na misy intervention ohatra misy manafika aty any tavela ry gendarme ambana rano mpitandro filaminana tsy tafiditra aty mihitsy. Zay mpanatanteraka fotsiny ozy ny ingénieur teo. De tsy hainy fokon'olona tsony atao amin'le zavatra ataonjareo tsy hainy mihitsy hatramin'izao zany le mpitondra fanjakana zany mbola tsy ary nilatsaka aty hoe jiran'le raha zavatra nataonjareo. Rehefa avy oranandro de misy sasaka rano zaka izy mbola mampikira zaka eo petraka amin'ny trano ity. Aretina tazo mahery mihitsy azany de mangataka zany mbo atao misy lalana mihitsy aketo raha ohatra misy problème zany de tany voana aby tsisy. Ahina mpanano sarotra ny fidiran'ny fiaram-pamonjy voina sy ny fiaran'ny mpitandro ny filaminana amin'ny lafiny vonjy-aina sy ny fandriampahalemana ny fanakatonana ilay lalana raha ny fitaraina ny mponina trany ka angatan'izy ireo ny anamboarana ny lakan-drano vaovao ary manao antsova amin'ny mpitondra fohibe ny mponina Ambohizafy avaratra Tomasina mba hikaroka vahaolana maika manoloana izao tranga mahazo azy ireo izao. Tsy nisy teto Madagasikara ny politika na ahafahana nanampy ireo mpiasa very asa na ireo orinasa voatery ny katona nandritra ny fito volana ny hatrehana ny krizy ara-pahasalamana. Tsy misy ny fiantohana noho ny tsy fananana asa na ny assurance chômage. Maro ireo mpampiasa sy mpiasa no nametraka fitarainana teny amin'ny fanjakana saingy nolavina ny fametrahana tahiry manokana natokana ho an'ny mpiasa very asa. Ho arantsika ny fanampanazavana mikasika izay entiny Fenoazariana sy Misara Safinjatovo. Notondry ny randrana sindikaly tsy nisahana ireo mpiasa mpikambana ao amin'ny KNAPS ity rafi-panjakana misahana ny volan'ny mpiasa ity raha ny antso nataon'izy ireo ombieny. Tao anatin'izany tsy fanomezana ireo mpiasa ny anjaratsinjo fameno izay nandrandray ireo mpiasa fatratra. Nisesy ny fangatan'ireo orinasa tamin'ny alalan'ny fivondronan'ny orinasa eto Madagasikara amin'ny amohan'ny fanjakana tahiry manokana hiantsoroana ireo mpiasa voatery nato tamin'ny asany na ireo very asa nandritran'ny fiboahana. Tsy nahazo valina nefa izy ireo ka nahatonga ilay hetsika fifandraisan-tanan'ireo orinasa tsy nisedra olana mafy tamin'ny amiana ara-pahasalamana na ny basket fund nahazoana vola mitentina 300 tapitrisa ariary nozaraina tamin'ireo mpiasa very asa izay ny vehivavy no laharam-pahamehana. Nanamafy avy amin'ny KNAPS fa tsy misy mihitsy ny assurance chômage eo anivon'ity rafitra ity na eo anivon'ny fanjakana. Tsika teny zao zany mbola tsy manana dispositif tsika manao assurance chômage. L'assurance chômage na tsy hoe
ary fantatra atsika nyteny zao zany eto Madagasikara alohan'ny Covid dia eo amin'ny 7 volana eo ny olona no rehefa very asa zany mahazo ny avis de débauchage dia mandra-pahazo ny avis de réembauchage amin'ny orinasa manaraka dia eo amin'ny 7 volana eo izy en moyenne tsy manana asa. Ka raha ohatra metraka assurance chômage zany dia mahita mécanisme mandritra ny 7 volana iny izy mahazo karama na feno na pahandy mandra-pa ahitany an'io asany. Ka zay ny tena hoe ataontsika hoe assurance chômage zay ny irina dia hoe amin'ny 2e semestre l'année prochaine no petraka izy io. Misy ena nefa ny volana tokany KNAPS ho an'ireo olona izay very asa araka ity fanazavana ity hatrany. Satria fanampiana reo mpiara-miasa chômage technique zany na hoe nampidinina ny heure de travail dia nampidinina ny salaireny fa mbola miverina miasa ary betsaka nefa manomboka miverina miasa amin'izao fotoana reny namena ny tsitsy famena. Fa reo tena very asa zany mba tia tsy vola verina fa tena hoe budget-ny KNAPS no amena ary zay rehetra namean'ny 13 000 avis de débauchage amin'ny 14 000 eo zany no amena isika raha manao kajikajy aingana ianao eo amin'ny 3 milliards 2 milliards et demi d'ariary eo zany no ataontsika hoe solidarité no ataon'ny KNAPS andrano. Anisan'ny nanangana tahiry manokana mandreo orinasa madinika nandritran'ny amiana ara-pahasalamana ohatra ny fanjakana frantsay entina anampiana ireo orinasa mampiasa olona latsaky ny 50 tany an-toerana. Politika mahomby hitan'izy ireo fa anarana tsikelikely ny toe-karena sy ny fampianan'ireo olona ny sedra olana arakasa nandritran'ny fiboana ity tahiry ity. Fa mbola marobe amin'izao fotoana izao ireo olona hiaran'ny tsy fananan-tsata na eto amintsika eto Madagasikara zany na any ivelany. Mananika ny 10 tapitrisa eo ny isan'izy ireo maneran-tany hiaran'ny fanavakavahana tsy mananjo amin'ny zavatra atao rehetra ary indrindra mety ho vesatra ho an'ny firenena iray ihany koa ny fisian'izy ireo. Misy arak'izany ny fikambanana natsangana hiady amin'izay tsy fananan-tsata eto Madagasikara izay ka anentana ny vahoaka malagasy rehetra sy ny fitondram-panjakana ijoro anafoana izany araka ny vaovao tanteriny Andarabarosoa sy Ando Ramalanto Arimbola. Rehefa mizaka zom-pirenena ny olona iray dia afaka mandefa fanjanany mianatra, afaka mamonjy toeram-pitsaboana rehefa marary, afaka maka pasiporo, afaka manao mariazy ara-panjakana, afaka mangataka asa amin'ny sehatra rehetra ary afaka mifidy amin'ny fotoam-pifidianana. Mahatsapa fa afaka mamita didy eto amin'ny firenena satria manana tanindrazana. Ny olona tsy manatsata kosa nefa tsy afaka manao na ny iray amin'ireo aza satria tsy voasoratra olom-pirenena n'aiza n'aiza maneran-tany. Miafina mihitsy aza ny sasany satria hiara ny fanavakavahana. Ny fanavakavahana moa zany anisan'ny hoe antony mahatonga ilay tsy fananatsata. Fa ny anisan'ny olana sedrainy tsy afaka izy ireo ohatra hoe mba tia hiary amin'ny fiainana zany hoe mba hitady vola ohatran'ny olona rehetra tsy afaka manao an'izany zareo satria tsy manana taratasy ara-dalàna. Dia ny ankizy koa ny ankizy moa zany anisan'ny tena hoe victime izy satria ny ankizy zanaka apatrida to dia apatrida ho azy tsy manatsata ho azy. Dia ny ankizy zany miresaka fianarana izy mety ho sahirana izy amin'ny resaka fianarana, milehibe izy rehefa hitady asa izy dia ho sahirana foana. Dia anisan'ny tolona izay tena itoloman'ny Focus Development Association zany izay côté resaka son'olombelona zay. Miisa 10 tapitrisa amin'izao fotoana izao ireo olona tsy manatsata maneran-tany ka anisany ahitana izany eto Madagasikara. Teraka sy monina eto izy ireo hatramin'ny razambeny aza ny aina izany tsy fananatsata izany. Mahatsapa tena ho malagasy izy ireo ary te hiaina toy ny malagasy rehetra ihany koa. Ny tena fanirian'izy ireo dia ny hanatsata ka mitaky izany zo izany araka ny nambaran'ireo fikambanana mitaky ny fifampitovian-jo eo amin'ny samy malagasy. Ohatra hoe ny razambian-jareo zany tonga teto tamin'ny alohan'ny fanajanahan-tany ary dia mipetraka teto izy ireo niary teto niteraka dia misy efa 4e 6e génération zareo ny eto
dia lasa tsisy nationalité tsy manana satara zareo zany a dia tsy afaka misitraka ny zoan'olombelona mizo fototra tsy afaka misitraka ny zany rehetrarehetra zany izy eto Madagasikara. Déjà aloha le resaka famaritana an'ileo tsy mana-tsata mbola be dia be ny tsy mahafantatra an'ilay izy ary rehefa 6e anniversaire zao an'le campagne bilan sy le gasy jiaby a dia miezaka foana zay mampahafantatra an'le zava-misy resaka tsy fanana-tsata zay. Dia ny activité anay moa zany dia miezaka foana mamaritra an'le définition aloha voalohany indrindra. Dia entina koa isintomana ny sain'olona sain'ny olona izay mijery sain'ny vahoaka hoe tsy tokony hifanavakavaka zany tsika na tsika samy gasy satria le io apatride io nke tsy voatery hoe olona tira hoe d'origine avy any ivelany izy possible koa gasy otra tsika possible ho tonga amin'izay stadina apatride izay noho ny resaka hoe tsy fananana copie ohatra. Ary anisan'ny hetsika tena ataonay amin'izao zao ny fanentanana ny vahoaka amin'ny resaka fanoratana ny zaza eny amin'ny commune rehefa voateraka anisan'ny activité ataonay koa izy io ary mety azo anao mpijery io ary dia possible mety tsy ho azonao an-tsaina hoe ho vahiny any zany apatride zany fa possible anagasy ary mety possible ho tonga amin'izay stade zay. Nankalazaina androany araka izany ny fahaenitaonany hetsika maneran-tany Aibilong izay entina hanafoanana ny tsy fanana-tsata eto ambonin'ny tany ka anisan'ny mankalaza izany ihany koa isika eto Madagasikara. Ao anaty pejy Facebook gasy jiaby no anarana mivantana ny akon'izany ny sabotsy 14 Novambra izao manomboka amin'ny 5:00 ahitana famelabelaran-kevitra sy fanentanana ny vahoaka malagasy rehetra ary ny fitondram-panjakana hiara-nohitra ny tsy fanana-tsata. Tanjona ho foana tanteraka ny tsy mana-tsata ny taona 2022. Efa natsidikitika teo ihany fa ho resantsika eto anatin'ny logité ny vonina nahazo an'ny Dadilov hitantsika eto anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao mikasika izay ho resana ihany koa ny vaovao mikasika ny fitaterana anabakabaka. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Isantarantsika ny actuel ny lafim-baovao mikasika ny fiainam-pirenena indrindra ny tontolo politika ny farana androany 12 Novambra ny fametrahana ny lisitrireo mpifidy vaventy handray anjara amin'ny fifidianana loholona natao isaky ny distrika ny fanisana noho ny biro-mpifidianana izay eny anivon'ny distrika ihany ka lisitra misa 400 no nofarana natanteraka androany ny fametrahana azy ireo ho ao anatin'ny listim-pifidianana ny tanjona Denisy ny mangarahara tanteraka araka ity vaovao tanteriny Anarabarisoa sy Dodarajaranjato amintsika ity. 420 no isan'ireo lisitry ny mpifidy vaventy tsy maintsy ho faranana tanteraka ny fandrafetana azy ho ao anaty listim-pifidianana handray anjara amin'ny fifidianana loholona ny 12 Desambra izao. Nanatotosa izany ny teo anivon'ny vaomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni. Dia ny zava-dehibe zany dia efa nanomboka ka io moa zany mbola tsy tapitra akory ny Lyon 11 fa mbola mitohy ilay izy mandra-pavitany tanteraka zany satria 400 zany ny isan'ny listim-pifidianana ho atao arretage définitif androany. 400 satria ny commune urbaine Antananarivo zany dia bureau de vote anankiray dia ohatran'izay daholo ny distrika rehetra manerana ny Madagasikara. Ireo mpifidy lehibe avy eny anivon'ny commune rehetra ao anatin'ny distrika iray no mandrafitra ny lisitra. Eny anivon'ny distrika mantsy ny biro-mpifidianana satria isaky ny distrika no angalana io listim-pifidianana no faranana androany io ny fandrafetana azy manerana ny renivohim-paritany miisa enina eto Madagasikara. Ezahinao ao anatin'ny mangarahara tanteraka no amoahana izany. Ka nanomboka tamin'ny 12 teo no nanomboka nanao soni zany ny arretage ny lisitra par district. Zay zany tsara fantatry ny tsirairay avy fa mandesaky ny district zany ny lisitra fa tsy mandeha par commune akory satria ny ny biro-mpifidianana dia eo anivon'ny district. Ny commune rehetra zany hoe ny mpifidy lehibe avy ao amin'ny commune rehetra ao anatin'ny distrika anankiray zany dia mandrafitra lisitra anankiray.
ka mandeha par district zany ny arretage définitif zay atao ka io moa zany ny tena zava-dehibe dia le fametrahana n'le hoe mangarahara amin'le fanaovana azy tsy ahivina trany fa ny 1 desambra 2024 no anatanterahana ny fifidianana loholona eto Madagasikara. Raha ampito kosa no amohan'ny CENI ny lisy fifidianana ofisialy ho an'ireo mpifidy vaventy anatanteraka izany fifidianana izany. Fa maro ireo olana sedrain'ny fiaramanidina ny fanjakana malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena averina apetraka eo anivon'ny RMAD noho izany ny excellence opérationnelle na ny tetikasa entina mpahombiazana ny asa ka hiaraka hiasa amina kompania tsy miankina ny RMAD entina anatsarana ny kalitaon'ny tolotra eo anivon'ny seranam-piaramanidina. Tara dia tara i Madagasikara eo amin'ny lafiny ara-digitaly eo amin'ny seranana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena 800 isanjato izany raha toka tokony hitoetra hatrany amin'ny 800 isanjato araka ny fenitra iraisam-pirenena ny kalitaon'ny fandraisana. Mitondra ny fanampanazavana mikasika izay Fenoaza Ariane sy misy Arasafinjatovo. Ny roso tamin'ny fametrahana drafim-pandraharahana entina hanamarina ny toerana ny sehatry ny fitanterana anabakabaka ny avy amin'ny Air Madagasikara tamin'ny faraparan'ny taona 2024 izay mbola tsy nampiarina amin'izao. Nisy talohan'ity drafitra ity ny fiara-miasan'ny Air Madagasikara sy ny Air Austral izay isan'ireo mpampiasa vola tao anatin'ity orinasam-panjakana ity. Ny KNAPS no misy olo-toerana ny Air Austral amin'ny fitantahana ity orinasam-panjakana misehatra eo amin'ny fitanterana anabakabaka ity ankehitriny. Maro ireo indrokely tsy maintsy miseho ka mila miomana ny fanjakana. Tao anatin'ny business plan zany dia hoe amerina ny excellence opérationnelle ka izy io mila investissement be da be. Avekena hoe eny arany fa tsy maintsy manao an'io investissement be da be amin'izay le orinasa na le avion attend tout le temps, c'est mon fait de sous-analyse. Dia en atiny avokoa non seulement la gestion de l'avion fa les typologies de l'avion zay ny zavatra voalohany ny axe voalohany tafiditra ao anatiny ny axe faharoa satria tsy maintsy manao excellence opérationnelle dia mila manao investissement be da be dans la modernisation mode opérateur. Tiana lazaina amin'izay hoe tsy maintsy miazakazaka mba hatongavana an'le niveau de digitalisation satria tara be Air Madagascar. On est, selon les normes internationales, on est que dans les 47%, nefa tokony any amin'ny au moins farafahatiny 80%. Car on a tous les petits business plan zany io tafiditra amin'ny 87% ny digitalisation. Si ny automatisation dia ny gestion ny maintenance moa zany mba azahoana ny excellence opérationnelle. Ny 17.7 isanjato ny vola mihodina amin'ny Air Madagasikara dia ny KNAPS avokoa tsy naomby ny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy ny kompania Air Austral izay naharitra 3 taona. Mety ny tsy fandrosoana ity kompania malagasy ity ve no nahatonga ity kompania vahiny ity nisintaka. Antenana fa hitondra voka-tsoa amin'ny fanatsaran'ny kalitaon'ny tolotra sy ny fandraisana ary ny fiaramanidina ny fanjakana malagasy ny fampiasana ny drafim-pandraharahana vaovao kasaina ampiarina amin'ny taon'ity ihany. Lafim-baovao hafa kosa indray nisy fiantraikany lehibe eo amin'ny sehatry ny asa ny krizy ara-pahasalamana izay nolalovan'ny firenena ka nahatonga ny tany fahaverezana asa ho ambony dia ambony. Mpiasa maro no voaterina ampiatoan'ny mpampiasa azy tamin'ny asany ary very asa arak'izany. Paikady hitan'ny fanjakana entina mahana izay olana arak'asa izay ary ny fampiofanana maimaimpona ireo very asa sy tsy anasa mba ahafahany misokatra amin'ny sehatra afindray. Maro ireo mpiara-miombonantoka mifandray tamin'ny fanatotosana izany tetikasa izany. Mitatitra ny vaovao i Fenoaza Ariane sy misy Arasafinjatovo. Anisan'ny sehatra ny kasy noho ny amiana ara-pahasalamana ny asa tanana, ny varotra, ny fambolena sy fiompiana ary ny indostria. Avy eo amin'ny sehatra ny fizahantany araky ny vondron'ny orinasa eto Madagasikara, ny atsasa malinan'ireo olona very asa tamin'ny fahamiana ara-pahasalamana iny. Ampiovana maimaimpona ireo olona very asa sy tsy anasa ny SENAM na ny ivitoeram-pirenena misana ny asa tanana miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka maro isan-karazany, miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Anisan'izany ny KNAPS.
Sampana maro karazany no iantsoroka ny fampiofana ireo olona very asa na tsy hanasa ireo, eo ny asa tana iarahana amin'ny senam, ny fambolena sy ny fiompiana, ny varotra sy ny indostria sy ny maro hafa. Hofanina amin'ny mamem-pona ireo olona ireo mba ahafahana mitady asa indray miditra amin'ny sehatra vaovao. Raha ny hoe iza no hisitraka nyty convention ty dia eo amin'ny mpanao olona very asa zany na hitan'ny KNAPS fa olona maro efa amin'ny telonjato eo isa-taona no andalo amin'ny senam zany ampiofan'ny senam amin'ny alalan'ity convention ty ary haritra 3 taona raha le convention vao siniavina ivao. Mety hiova io convention io araka ny tenin'ny DG teo zany satria be dia be ny olona te hisitraka ny fampiofananao amin'ny senam io te hiova asa te anao asa vaovao zany dia mety hitombo zany io isa io raha ny resaka vao ny fanaovanay teo. Natao androany ny fifanaovan-tsony eo amin'ny KNAPS sy ireo mpiara-miombona antoka amin'ireo. Mpiasa manodidina ny 700 no vinavinaina hofanina mamem-pona eny anivon'ireo ivon-toeram-piofanana ny fanaiky ny iara asa amin'ny ity rafim-panjakana iray ity. Faniaran-doza tany Maroantsetry Dadilove izay mpanakanto isan'ny manana ny lazany avy any amin'ny faritry Sofia teo ampitondrana baolina nandritra izay lalao izay no nienjera tampoky Dadilove ka tapaka ny fehaniavanana vokatra izay. Nentina vetrany tany amin'ny hôpitalin'ny Maroantsetra ilay mpanakanto tao aorian'izay ary androany atoandro tamin'ny 12 ora sy 7 minitra kosa no nanainga ny azo any Mahajanga ny fiaramanidina nitondra azy any indray izy araka izany no manohy ny fitsaboana. Inona tokoa ary no nanjoan'ny Dadilove, indro ny sary mitatitra ny fampitam-baovao voarainay avy any Maroantsetra. Ny hariva ny talata 10 novambra teo nanatanteraka lalao ara-piralahiana tao amin'ny kianjan'ny Kapsy Maroantsetra ny ekipan'ny Dadilove. Lalao baolina kitra ny fanandrinan'ny ekipan'ny Dadilove sy ny ekipa Les Robert. Omaly zany firy tarika Les Robert zany samby tsisy atao dia nanalazy dia manao baolina kitra. Nifanarana indray lalao baolina kitra. Dia tao zany mitseho ny loza. Zany hoe nitarika Les Robert sy ny sonorisateur. Niona tamin'ny tarika Dadilove sy ny sonorisateur ihany koa. Nandritra izay lalao izay indrindra no niaran-doza i Dadilove raha ny vaovao voaray. Tsy nisy nandony izy teo ampitondrana baolina nefa ninjera. Saingy noheveriny ny mpijery fa endrika fampisehoana izany ka tsy nisy ny raika loatra. Kanjo tena naratra i Dadilove. Tapaka ny fehaniavanana vokatra izay. Roa minitra tsy faranany lalao dia Dadilove rery nitondra baolina. Tsy hita azy ny antony tonga azy nianjera, tsisy olona nandona izy. Dia nanjera iny zao dia nikikiva be. Dia mijerevana hoe tapaka mihitsy teo izy ny olona. Talohan'ny naratra ny Dadilove, nisy olona roa tao amin'ny tarika nisy azy sy olona iray tao amin'ny tarika Les Robert ihany koa naratra teo ampilalovana baolina. Saingy tsy nahina loatra ny fahasalamana, hoy ny fanazavana voarainay avy any Maroantsetra. Ny ray zany mbola ao anatin'ny tarika Dadilove koa misy fracture amin'ilay taolana ambonin'ny lohalika havanana. Dia mbola afaka mipetraka izy fa tsy afaka mandeha. Fa i Dadilove tena tsy afaka mipetraka mihitsy fa tsy maintsy matory. Dia ny an'ny Dadilove zany ilay taolana fe havanana no tapaka. Dia ilay nankiray misy fracture io nalefa tamin'ny volany Hermaty teo. Lasany Antananarivo. Dia misy anankiray koa vadona tamin'ny lohalika, nivadika mihitsy ilay lohalika. Fa ilay tadin-kerinandro no afaka nanao azy. Dia misy koa votrika tamin'ny lamosina fa hafa izay fa efa tsy dia grave loatra ny an'ilay anankiroa. Fa ilay misy fracture amin'ny taolana ambony lohalika havanana sy ny anan'ny Dadilove no tena enjana. Nentina vetrany namonjy ny hôpitaly tao Maroantsetra i Dadilove taorian'ny loza ary nandray an-tanana azy ny mpitsabo tao any an-toerana. Mandra-pahatonga ny sidina manokana hitondra ny Dadilove ho tsaboana ny Mahajanga. Raha ny fampitam-baovao voaray hatrany, androany atoandro no nanainga ny azo any Mahajanga ilay fiaramanidina. Dia natao ny radio. Dia hita tokoa fa tena tapaka tanteraka ny taolam-pe havanana. Dia tsy afaka mihetsika zany izy eo. Tonga amin'izay rehefa tamin'ny valo tety dia nangataka izy mba tady amin'ny vola privé izy anaty trano Majunga. Satria misy
antefanaina no ilazana azy aty ireny olona manana talenta afaka mitsabo olona tapaka am'raika ambin'ny folo ora sy 7 minitra no décollage taty Maroantseto dia nalefa ny Mazenga le izy ansa no hitsabo azy nasiana plâtre aloha le izy izany hoe mba tsy lasa mobile be le tapaka dia misy sérum koa izy efa lasana amin'ny avion dia bola sous sérum ihany. Mariana fa samy manao fitetezam-paritra ny Maroantsetra sy manana ravaratra nitarika l'aérobert sy Dadilov. Nitarika Dadilov manokana izay tokony hanatanteraka fampisehoana ao Mahalevina Maroantsetra androany 5 voatery no foanana izany noho izay faratra an'izay. No foanana tahak'izay ihany koa nisy eo an-tsehatra hafa no kasaina ho atao amin'ny faran'ity herinandro ity any Ambodiamanga sy Ambinany telo. Mitoetrany ny fiarahantsika tanatin'ny tapany fahatelon'ny LEJT manao tohivakana ny hetsika karakarain'ny Canal 720 hatramin'ny faran'ity taona 24 ity isan'ny hetsika vaovao entina amintsika ny destockage izay tsy manavaka ny karazan'entana amidy mandritra ny fotoana io. Eo ihany koa ny cosmetics izay natokana ho an'ny fikoloana ny vatana sy ny endrika amam-bika ary ny volo ary tsy adinoina ny hetsika hafa izay efa nahazatra hatramin'izay ka nahitam-pahombiazana toy ny foire fou de Noël sy ny grain de pollen. Ny andinindin'ireo hetsika ireo ary no ampahafantarina amintsika ato anatin'ity sary manaraka ity. Tsy mitsatra manome fahafampo antsika ny Canal 720 ka hatramin'ny faran'ity taona 24 ity hetsika karazany 4 samihafa izay samy manana ny mampiavaka azy no karakarain'izy ireo. Hetsika voalohany ny destockage manomboka ny 5 hatramin'ny 7 novambra izao ao amin'ny tokotany ny plaza Ampeflo. Ity hetsika destockage ity dia tsy mifidy entana fa natokana ho an'ny rehetra, izany hoe ninona varotanareo dia afaka varotana eny amin'ny plaza Ampeflo mandritra an'ireo 4 andro ireo avokoa, na hoe mivarotra kiraro ianareo na mivarotra akanjo na kojakoja taxi na kojakoja ao an-tokantrano na ireny décoration na accessoire na sac à main na kitapo izay rehetra afaka varotana dia mety avokoa amin'io hetsika destockage io. Maritra 4 andro ihany koa ny hetsika faharoa cosmetics natokana ho an'ny mpisehatra amin'ny fikolokoloana vatana sy ny endrika amam-bika ary ny volo. Tanterahana eny amin'ny plaza Ampeflo hatrany ny hetsika ny 2 hatramin'ny 5 desambra. Afaka mandray anjara avokoa ianareo raha toka hoe mikirakira ao anatin'izay tontolon'ny beauté izay, izany hoe raha ohatra hoe mpanao volo ianareo, mpanao tarehy, mpanao hoho na ihany koa mpanao massage na ihany koa mivarotra firavaka, rehefa ohatra hoe mahakasika ny tontolon'ny fikolokoloana vatana dia mety avokoa ary misokatra ny fisoratana anarana. Isan'ny afantarana ny Canal 720 ihany koa ny foire fouille. Ho totosaina amin'ity desambra ity ny foire fou de Noël andiany fahatelo eny amin'ny plaza Ampeflo ny 12 hatramin'ny 14 desambra. Ary nareo izay mieritreritra ny andray anjara na efa niara-niasa tamin'ny Canal 720 na mbola vao hoe hiara-iasa amin'ny Canal 720 dia misokatra ny fisoratana anarana ary marihana fa tsy mifidy entana ny hetsika foire fouille fa ninona entana varotanareo dia afaka varotana avokoa amin'io hetsika foire fouille de Noël io. Taorian'ny fahombiazan'ny hetsika voalohany kosa iveriny indray ny grain de pollen. Hetsika faha-4 sady amarana ny Canal 720 ity taona 24 ity. Maro ianareo no nangataka hoe asiana tohiny izy io ka mamaly ny etaetanareo izay amin'ity 3 andro no anatanterahana azy io ary mbola ao amin'ny plaza Ampeflo manomboka ny 7 fa 7 ary mifarana ny 17 ny volana desambra izy io. Ho anareo izay mikirakira ao anatin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fikarakarana zaridaina dia manasa anareo izay andray anjara amin'ny hetsika andiany faharoa ny grain de pollen. Mariana fa mbola misokatra ny fisoratana anarana amin'ny fandraisana anjara amin'ireo hetsika rehetra ireo. Raha mila fanampanazavana dia antsony 034 11 085 81 ny 034 12 407 11 na ny 034 12 407 13.
Azo atao ihany koa ny mitsidika ny page Facebook ny Canal 7 Events. Fanodimandry androany marainy Razoary mihaja solofina antenaina solombambahoaka voafidy tamin'ny anaran'ny antoko tsiko i Madagasikara tany Ambatondrazaka efa mpitarika teo anivon'ny antoko team national ihany koa izy mitatitra amintsika ny mombamomba azy ary i Andry Lalaina Andriamasy Dota Razaranjato. Nodimandry androany maraina Razoary mihaja solofina antenaina filoana antoko tiko Madagasikara teo aloha. Ny tontolo politika ny tena fantara maro azy, na somary nangina tamin'ny fainoan-kevitra sy fisehoana Pabemaso azy izy tato ato. Efa solombavambahoaka voafidy tany Ambatondrazaka i Razoary mihaja solofina antenaina. Efa voafidy teto Antananarivo ihany koa izy taon'ny boriboritany fahadimy. Efa filohelevitra ny antemeram-pireneny. Efa filo nasionaly ny antoko tiko Madagasikara taorindra Arinaivo Andrianatoandro. Izany olona tsy dia be resaka tsy tia maneho hevitra i Razoary mihaja solofina antenaina fa miasa mangina ary mahavita an-tsaka sy andava ny asa mpianaketina azy. Isan'ireo mpikambana antoko tima izay noenjeny fotoana tetezamita ny taona 2024 izy kanefa tsy mba nitsoka ny voaka Madagasikara. Raky ny angom-baovao dia narary izy ary izao ndosa ny fifatezana izao. Nofo mangatsikany dia andrasany amin'ny tranony eny Soavy Masoandro. Io takarivo ny tonga nitsapalahelo sy nitondra ny teny fampionana ho amin'ny fianakaviany ny antoko tima izay vakivava fa verolo manga tokoa. Izay eto amin'ny logite sy Drumina dia mirary finona feno amin'ny fianakaviany sy ny antoko tima. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena tsisy mpijery mihitsy ny lalao miverina izay ifanandrina ny Barian'i Madagasikara amin'ny Elefanta Ivoiriana ny talata 17 Novambra ho avy izao any amin'ny kianjan'ny Barika Dimy Tomasina. Ireo olona anana andraikitra totosa ny sy ampandeha-tsakany sy andavany ity lalao ity ihany no hita eny an-kianja amin'io fotoana io. Manazava misimisy kokoa mikasika izay fepetra izay ary Andry Lalaina Andriamasy Ando Ramalanto Arimbola. Nofera Federation Malagasy ny taranja baolina kitra ho 50 eo ihany ireo olona rehetra afaka hiditra sy asa ary lalao amin'ny kianja amin'ny Barika Dimy mandritra ny lalao miverina ny fanandrina amin'ny Barea Madagasikara sy ny Elefanta Ivoiriana. Lalao izy ho tanterahana ny talata 17 Novambra ho avy izao anomboka amin'ny 4 ora tolakandro. Ho enimpolo fitambaran'ny delegation'ireo ekipa roa ifanandrana. 7 no hitantana lalao ahitana solotena ankafy 4 sy ireo mpitsara 10 rahalahy. 30 euro rehetra iandraikitra ny fiarovana, fakana baolina, mpitsabo, mpiambina an-kianja ary mpanadio. Ankoatra ireo 12 ireo mpakasary sy mpiasa amina fahitalavitra iasa amin'ny Barika Dimy Tomasina. Hatreto aloha dia tsy mbola fafaritra na isy mpanao gazety malagasy amin'ireo. Mbola miankina ny Federation Malagasy ny taranja baolina kitra izany. Ireo olona 30 mahery farany dia mpiandraikitra ara-barotra sy ireo izay isahana mifandraisana amin'ny vahiny. Midika ireo rehetra ireo fa tsy isy mpijery mihitsy na dia iray aza afaka hanatrika mivantana ity lalao ity. Tsy azo mpijery hatrehana ihany koa ny fanazarantena ny ekipa rotonta. Antony, ho fiarovana amin'ny famparitany valinaretina Covid-19. Toraka izany koa lalao mandroso izay tanterana rampitso anomboka amin'ny 7 ariva ora malagasy any amin'ny kianjan'ny Alassane Ouattara any Bimpe Abidjan. Voalaza ho voaja ny Ivoiriana ireo fenitra amin'ny fiarovana ekipa malagasy sy ny fampiatrona azy ireo. Tsy maintsy hanao toy izany koa isika rehefa tonga eto Madagasikara zareo. Mahakasika ireo mpilalao malagasy kosa dia fantatra fa androany ny tonga tany Abidjan i Romain Metanir ary molandrasiny Ibrahima Mada. Ho an'izareo Ivoiriana dia fantatra fa mpilalao enina tamin'ireo nantsony mpanazatra Patrick Baumel no tsy ho afaka ka nahatonga nyity farany antso mpilalao 4 fanampiny. Fantatra koa fa midongo tsy hatrika ny lalao ilay loha lahary ny Ivoiriana milalao amin'ny Crystal Palace any Angleterre, Wilfried Zaha izay miandry ny vadiny hiteraka. Volaza koa treto fa maratra ilay vodilara Manchester United Eric Bailly. Re koa treto fa andeha mivantana fahitalavim-pirenena TVM ny lalao mandroso ny alakamisy ho avy izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nanao fanambarana maneho ny fahombiazan'ny vaksiny novokarin'izy ireo hatramin'ny 700 ny laboratoire amerikana Pfizer. Raha vao marina ny fahombiazan'izay dia milaza ny hanafatra vaksiny fanefitry ny coronavirus antapitrisany isa ny vondrona Europeana ary andanin'izay nefa nisy ny fanadihadiana nataon'ny Ipsos ka Frantsay iray amin'ny roa no fantatra fa tsy resy lahatra sy tsy mino ny fandairan'izay vaksiny fanefitry ny valanaretina coronavirus izay. 7 volana taoriany natombohan'ny valanaretina coronavirus izay nandavo olona mananika ny iray tapitrisa maneran-tany. Miteraka fanantenana ny fanambarana nataon'ny laboratoire amerikana Pfizer. Tsy mbola vita hatramin'ny farany dingan'ny andrana
saingy tombanan'izy ireo hatramin'ny 900 ny fahombiazana ilay vaksiny fanefitry ny coronavirus. Raha vao marina izay, mialohan'ny faran'ny volana desambra dia efa hisy ny fampiasana izany any États-Unis, ary mialohan'ny fiandohan'ny taona vaovao no ampidirana ilay vaksiny any Eropa. Andrasana ihany koa ny voka-pikaroha nataon'ny manam-pahaizana Frantsay ao amin'ny Sanofi izay miara-miasa amin'ny Britanika GSK, tahak'izay ihany koa ny fikarohana vaksiny fanefitry ny coronavirus ataon'ny vondrona farmaseutika AstraZeneca sy ny Université ny Oxford. Loalisitra maneho fahavononana hanao famandrihana amin'ny vaksiny ireo firenena matanjaka. Ny vondrona Eropeana izao milaza ny hanafatra vaksiny 300 tapitrisa isan'isany amin'ireo laboratoara lehibe toy ny Pfizer BioNTech. Isan'ireo firenena any Eropa lasibatry ny coronavirus ny ao Frantsa, izay nahitana tranga mihoatra ny 7,4 isan'andro tamin'ny herinandro lasiny. Misy amin'ny marary tokony noraisin'ny hopitaly any Roubaix, arak'izany no voaterina afindra tany Alemana. Tamin'ny herinandro fandriana 5 no nandraisanay marary teto. Izao efa nampitombona mihoatra ny 30 izany. Raha mitotoy io, hiboka ny hopitaly. Tsy vitsy amin'ireo Eropeana no manany amin'ny mety ho fiantraikan'ilay vaksiny ary mihevitra fa natao hankamiana ny andrana raha toa tokony haharitra aman-taonany ny dingan'ny famokarana vaksiny. Tamin'ireo firenena 12 nanaovan'ny Ipsos fanadihadiana, isan'ny tsy mino ny fandairan'ny vaksiny ho fanefitry ny coronavirus ny ao Frantsa. Olona iray amin'ny 2 nanontaniana no mandany atao vaksiny. Madiva hifarana ny fiarantsika ato anatin'ny logité ripijery ajaina mialoha izany nefa dia andao fantarina vetivety hoe anahoana ary ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alakamisy. Paperline, le choix de votre succès. Vinavinaina isitraka oram-pahavaratra ny faritra maro eto amin'ny nosy manomboka rahampitso alakamisy 12 novambra hatramin'ny farany ity herinandro ity raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro mety hisy ifandraisana amin'izay ihany koa arak'izany ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso alakamisy. Ifandim ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Savary sy ny oram-baratra any amin'ny faritry Diana eo anelanelan'ny 20 sy ny 13 degré Celsius ny maripana. Isy oram-baratra ihany koa any amin'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ao amin'ny rahampitso alakamisy 12 novambra. 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ary 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandim ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo, ho an'ny faritra loatra Mangoro kosa dia isy ny oram-baratra. Ny maripana kosa dia eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy ny 30 degré Celsius. Samy ahitana oram-baratra ny faritra Vakinakaratra, Itasy, Bongolava ary Analamanga ho amin'ny rahampitso alakamisy. Raha ny maripana indray dia 13 degré Celsius ny ambany indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahitana oram-baratra ihany koa rahampitso any amin'ny faritry Vatovafito Vonany, Atsimo Atsinanana, Amorony Mani, Matsiatrambony ary Orombe. Ny maripana indray dia eo anelanelan'ny 17 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Androy sy ny Anosy izay samy ahitana oram-baratra. Ifandim kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana. Raha ny maripana indray dia eo anelanelan'ny 17 degré Celsius sy 13 degré Celsius. Hatrio ihany koa ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Mandrapitafary tompoko lahy sy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul,
une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente Le JT. Nifunday, Muras Mafy, Nefa Matanzaka. Techno vous présente Le JT. Techno, expect more. Le dentifrice en shore na nutrano ni Le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, am vidiny arivo ariary. Raportonan kolokolonan zanatsika. Nanolotra ho anao ny Le JT. Efa eninjato ariary zao ny singa iray a. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série S16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy nanolotra ho anao teo ny Le JT.